fahasoavana avy amin'Andriamanitra ray sy fiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy tompony ho amintsika tsiraray avy. Faly tafahoana amintsika indray amin'ny alalan'izao horonan-tsary ny fotoam-bavaka iarahantsika izao. Andao tonga dia hitohy avy hatranintsika amin'ny alalan'ny famakinany Salamo 5:20. Raha ohatra ka misy baiboly eo aminao ny tena hoe alaiva mihitsy ny baiboly dia ndao araka maka ny Salamo 5:20 tsika andininy voalohany hatramin'ny 7. Faky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Tompo, efa naneho fity tamin'ny taninao ianao, efa nampidinao avy tamin'ny fahababony Jakoba, voaesitrao ny eloko ny olonao, voasarinao ny fahotany rehetra, efa nampijanona ny fahatezeranao rehetra ianao. Ary niala tamin'ny fahatezeranao mirehitra, miverena aminay, ry Andriamanitra ny famonjena anay eo. Ary miala amin'ny fahatezeranao aminay, ho tezitra aminay mandrakariva va ianao, mpaharetinao hatramin'ny taranaka faramandimby va ny fahatezeranao. Tsy ho velominao indray va izahay, mba hifalian'ny olonao aminao. Aseho anay ny famondramponao Tompo, ka omeo anay ny famonjenao. Ity salamo ity dia tena salamo miresaka ny amin'ny famondrampon'Andriamanitra izay namonjy ny olony tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Nefa mivavaka ny olombonjena ihany koa izy ity izay tena hoe mangetaeta fiainana hatrany hatrany avy amin'Andriamanitra dia ndao arak'izay mihitsy no anohizantsika anazy, andao hisaotra sy hideran'Andriamanitra hatrantsika noho ny amin'ny famondrampony ahafahantsika miaona, famondrampony ahafahantsika midera mankalaza anazy, famondrampony izao fotoana iarahantsika izao. Ary tena hoe ndao hanantena anazy ihany koa tsika ny amin'ny asany hitondra fiainana hatrany hatrany eo amin'ny fiainantsika. Ndao hivavakantsika dia tonga dia hitohy amin'ny hira avy hatrany iray avy eo. Andriamanitra tena arak'izany koa hoe mpamindra fo hatramin'ny taloha ianao, efa nanaisitra ny fahatezeranao tamin'ny olonao ianao. Be ny famondramponao aminay, be ny famondramponao amin'izao tontolo izao. Tena hoe ho anao tokoa ny voninahitra Andriamanitra. Ho anay izay efa novonjenao dia arak'ity salamo ity tena tiangetaeta ilay fiainana izay efa nomenao anay hatrany hatrany izahay. Fenohy hatrany hatrany izahay olonao, izahay fiangonanao amin'ny alalan'izao fotoana iarahana izao. Ary tena arak'izany hoe ka ho anao ny voninahitra ho amin'ny hira izay asandratra iarahanay manao amin'izao fotoana izao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen. Tamanay now, defanenti now, Luri fitiada now, Yavuchinira now, Yasunitali now, you sorry it now, do ya now, Belulawe, Tela do dere, sul papa desane. Ya le velu la mangia chissà, che non panzake, mi lascia fa i veri di giai, ma non sale, giai a tuane so tutto di saura io, irane nara now, Tamanay now, oh,
dia ndao iaraka iray saina nandratra lay mpanjaka atsika, lay mpamonjy atsika tokoatsika ho toy an'izay hidry zay. Ary raha neny tsara ianao teo hoe tsy atsona fahatany ny anarany, mety hoe efa mahazatra atsika ilay miara-midera miaraka mankalaza an'Andriamanitra ny Jesosy Kristy, fa ndao tena hoe atsiaro mihitsy tsika hoe inona tokoa moa ny zavatra nataony teo amin'ny fiainantsika. Ny amin'ny jaona toko 5:10 any dia tena miteny mihitsy hoe izy no nifidy atsika, raha tsy nohony amin'ny asany dia tsy voavonjy itsika, raha tsy nohony amin'ny fahasoavany dia tsy nahalala an'Andriamanitra itsika. Dia tena arak'izay hoe mpamonjy tsika izy no nandresiny fahafatesana, nandresiny fahotana teo amin'ny toerantsika. Dia ndao araka ankalaza anazy, ndao araka idera anazy. Tena afaka miteny mihitsy ianao araka lira teo hoe hoasana ho anao Jesosy Kristy, anisan'izay fanandratana sy fanomezam-boninahitra ho azy tokoa zany. Ndao idera azy tsika. Tena zany tokoa Jesosy hoe hoasana ho anao, ianao le mpanjaka, ianao le tompo, ianao no mpamonjy, tsy misy akoatranao Jesosy Kristy. Ianao irery no nandresy ny herin'ny fahafatesana, ianao irery no nandresy ny herin'ny ota, izay tsy hay resena fa ianao no nandresy azy. Ary fiainana ho anay zany, famonjena ho anay zany, fahasoavana ho anay zany, asa vitanao zany Jesosy Kristy. Ary te hideranao izay voalohany indrindra, te hankalazanao izay. Ary tena araka izany hoe kasio mihitsy ny fonay, ampatsahivo mihitsy ny fananainy amin'ny asarobidiny zany famonjenao zany. Ary tena hoe mankalazanao izay Andriamanitra ny amin'ny fitiavanao sy ny famondramponao hatrany hatrany. Amen. Ede manawa onani
fitiavana nasehony ray oatsy deliantsony atsika hoe zanak'andriamanitra sady zantoko misy nanolorany ny zanany isika nonatsangany noraisiny nanolorany ny zanany isika nonatsangany notiaviny tsy mivalikanyko siavalikanyko rayandramaniko misy teramentamidako fitiavanatoko alemanitsarako si mivalikanyko siavalikanyko rayandramaniko misy teramentamidako fitiavanatoko satria anao ty aikaro dia fokonesokafako hitevoana avara eo fariao tatananao zay sitrakao ampiaiana satria anao ty aikaro dia fokonesokafako hitevoana avara eo fariao tatananao zay sitrakao fa ampiaiana ny nalolorana misanakao ay nonaksanganao noraisina ny nalolorana misanakao ay nonaksanganao nosianina tendao mbola hiaraka amaly arak'izany hevy zany zay mampatsiahantsika ny amin'ny fitiavan'i Kristy zay nanolotra ny aino atsika ndao nivavaka ataontsika amin'ity androany ity dia araka nivavaka ataon'ny Paoly any amin'ny Efesianina toko 7:15 dia mba hafantarantsika ny amin'izay hoe fitiavan'i Kristy zay ny avo ny alala ny saka ny lava ny fitiavan'i Kristy to tena hivavaka ho an'izay tsika hoe izy tokoa no hiasa ao anatin'ny fotsika hiasa eo amin'ny fiainantsika
tena ho fiainana ho atsika tokoa izay fitiavana izay efa nasehony atsika tsiraray avy tamina monjeny atsika tsiraray avy zay ho samy miaraka hivavakatsika. Jesosy misaotra fa mbola hampatsahivonao anay androandrainy amin'ny asarobidi ny fitiavanao, tsy tamin'olotra fotsiny no nanambaranao ny fitiavanao fa tonga dia tia antany ianao, nanolotra ny ainao ianao, maty noho ny amin'ny fahotanay ianao, ny solo-toerana ho anay ianao, namafa ny elokay rehetra ianao. Dia tena arak'izany hoe te hivavaka izay androany tena ataovy fantatray ny ahavony, ny alalany, ny sakany, ny lavany zany fitiavanao zany. Oka hitondra anay amin'ny fankatoavana anao, oka hiteraka fahamasinana eo amin'ny fiainanay, oka hatonga anay angetaentanao hatrany hatrany Jesosy Kristy, ary tena oka hatonga anay iorona ao aminao hatrany hatrany ihany koa Jesosy Kristy. Tena ka sy ho mihitsy ny fonay raha misy aminay hoe lavitra zany fitiavanao zany dia oka ho voakasika indray amin'ity androany ity, hoe efa hatramin'ny taloha dia efa tianao izay ary tsy nafonao izay, ary oka ny fitiavanao hiteraka fifaliana, hiteraka fiadanana, hiteraka etaeta ho anao eo amin'ny fiainana fiangonana indray, mba hakalazana ny anarana ao hatrany hatrany Jesosy Kristy ary ho voninahitry ny anarana ao hatrany hatrany ane Jesosy Kristy. Amen. Jesosy Kristy irerinu fazavany fianako lay jiroko lay vato fay izoroko ampika Kristi irerinu fazavany fianako. En Jésus seul, Dieu s'est fait chair dans un enfant ce don d'amour, de sainteté, aïe par ce qu'il vint sauver. Jusqu'à la croix, il s'est livré, sur lui la colère est tombée, tous mes péchés, il les a pris, par la mort de Jésus. Lumière vaincue par les ténèbres, quel jour glorieux il apparaît, d'entre les morts il se relève, et sur ma vie, par sa victoire, le péché perd tout son pouvoir, il est à moi. Je suis à lui, racheté par le sang du Christ, et sur ma vie, par sa victoire, le péché perd tout son pouvoir. Je suis à moi, je suis à lui,
rachetés par le sang de Christ. Da hoe raha antsika mamaraka marana amin'ny vavaka iraisan'izay izay andao hanamafiny amin'ny finoantsika an' Jesosy Kristy hatrany isika, andao tena angataka ihany koa hahatonga antsika fiangonana, hahatonga antsika izay mino anazy tena ho fahazavana tokoa eo amin'izay ametrahany antsika, eo amin'izay hitaritany antsika tsiraray avy. Izany tokoa Jesosy misaotrany amin'ny famonjena ao anay, misaotrany amin'ny asa vitanao teo amin'ny fiainanay, ary tena araka izany hoe te hanolotra ny fiainanay bebe kokoa anao ihany koa izahay Jesosy. Tena eo raisy fena ho anao izahay, mba tena ho marina amin'ny fiainanay, mba moarina eo amin'ny andavanandrom-piainanay tokoa ane ny hira izay niarahanay nanao tamin'ity androany ity. Ianao tokoa no mpanjaka, ianao tokoa no tompo, ary ny sitraponao tokoa ane no tanteraka eo amin'ny fiainanay tsiraray avy, eo amin'ny fiainan'ny fiangonanao Jesosy Kristy. Ary te angataka ihany koa izahay hoe miasa amin'ny alalanay, ho fahazavanao, ho fahazavan'ny tanànana ihany koa ane izahay, nohony aminao Jesosy Kristy. Nohony aminao dia aoka hiala ny maizina, ary nohony aminao dia aoka ho voatory hatrany ny filazaon-tsara, aoka hitombo hatrany ny olona mino anao Jesosy Kristy. Ary izay aza vela homenatry ny filazaon-tsara anao, fa ho vavolombelon'ny filazaon-tsara anao, ary tena ho fahazavanao tokoa ane Jesosy Kristy. Dia amin'ny anaranao Andriamanitra ray, amin'ny anaranao Jesosy Kristy, amin'ny anaranao fanahymasina no anaovanay an'izany vavaka izany, ary voninahitra dia averina aminao rehetra raha eo ny amin'ny fiderana azy niarahanay nanao teo. Amen. Dia misaotra ny mpitarika fiderantsika, nitarika antsika niaraka ny hira, niaraka nanandratra n'Andriamanitra tamin'ity androany ity. Dia tonga eo amin'ny fotoanany filazana isika, ny zavatra ampatsahivana antsika voalohany sy ampaherezana antsika hatrany hatrany ihany koa dia ny amin'ny vakiteny, tena hoe sarobidy zava-dehibe amin'ny maha-kristianina antsika ny mitohy maharitra ao anatin'izay vakiteny izay. Ny vakitentsika amin'ny herinandro dia ny jaona voalohany, izany hoe epistilin'ny jaona voalohany toko 4 sy ny jaona voalohany toko 5 izay no vakiteny amin'ny alatsinainy sy ny atalata. Dia jaona faharoa indray sy jaona fahatelo kosa no vakiteny ny alarobia sy ny alakamisy. Dia ny azoma manomboka amin'ny bokin'ny apokalipsitsika, izany hoe apokalipsy toko voalohany ny vakiteny azoma. Dia faranantsika ny amin'ny salamo 7:20 zay ny asabotsy, dia tena manentana anao anaraka aharitra ao anatin'izay vakiteny izay. Dia araka ny efa mahazatra, efa fantatsika ihany koa hoe afaka mitohy hatrany ny amin'ny fandefasana, ny fanomezana na ny fanatitra amin'ny alalan'ny aimvola. Dia alefanao amin'ny numéro tanteraka izay, na alefanao amin'ny numéro miora izay efa soratana eo ambany eo ihany. Dia te hanentana antsika fiangonana ihany koa hoe tsarovy ambavaka fa efa mikasa hiverina hanao ny fivoriana isika, fa izay nefa dia mbola mafisina ampahafantarina amintsika amendalana amin'ny alalan'ny SMS, amin'ny alalan'ny antso izay ho atao amintsika tsiraray avy izay, fa te hanentana antsika hoe tsarovy ambavaka ny amin'ny fitohizana ny amin'ny fiarahantsika miangona amin'ny fiangonana antsika. Dia tonga eo amin'ny fotoantsika izao andrenesana ny tenin'Andriamanitra, dia androantsika faly indray manana ny tanteraka izara ny tenin'Andriamanitra amintsika, dia andao raisitsika izy, andao hisokatra, andao handray avy amintsika amin'ity androany ity. Dia ampifaliana indray no hiara-banantsika tsiraray avy amin'isa-tokantrano amin'ity androany marain'ity, ho antsika izay manaraka an'izao fanompom-pivavahana amin'ny alalan'ny horonan-tsary izao izany, dia tena mirary ny fiadanan'Andriamanitra, ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo ho amintsika tsiraray avy. Andao hanokatra avy hatrany isika ny baibolitsika
ao amin'ny epistily fahatelo no soratany Jaona no avaky tenitsika amin'ity androan'ity. Toko ray ihany moa ny amin'io epistily io dia andao izy ray manontolo no ovakitsika tsiraray avy izany dia angatahantsika ny fanahin'Andriamanitra, ny fanahy masina ampahery atsika amin'ny alalan'io epistily io izany epistily ny Jaona fahatelo. Epistily ny Jaona fahatelo toko ray ihany dia toko ray manontolo io no ovakitsika. Izaho olona no mamangy ny Gaio, ilay malala izay tiako amin'ny fahamarinana. Ry malala, mangataka aho mba ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ne ianao, tahaka izay anambinana ny fanahinao ihany. Fa faly indrindra aho fony nisy rahalahy tonga ka nanambara amin'ny fahamarinanao dia ny fandehananao amin'ny marina. Tsy manana fifaliana mihoatra noho izao aho dia ny andrenesako fa mandeha amin'ny marina ny zanako. Ry malala, manao asa matoky ianao amin'izay rehetra ataonao amin'ireo rahalahy ireo na dia vahiny aza izy. Nambaran'ireo teo anatrehan'ny fiangonana ny fitiavanao. Soa no ataonao raha mamatsy azy amin'ny diany koa ianao arak'izay mendrika atao noho ny amin'Andriamanitra. Fa noho ny anarana no ny aingany nefa tsy nandray na inona avy tamin'ny jentilisa izy. Koa isika dia tokony andray tsara ny olona toy izany mba ho mpiara-miasa aminy amin'ny fahamarinana isika. Nanoratra tamin'ny fiangonana ihany aho, nefa i Diotrefa izay teo lohany dia tsy mba mandray anay. Koa amin'izany raha tonga aho dia ho tsarovako izay asa ataony, fa mibedibedy foana manaratsy anay izy. Ary tsy afa-po amin'izany ihany fa ny tenany dia tsy mandray ireo rahalahy ireo, ary izay tahandray azy dia rarany sy roany hiala amin'ny fiangonana. Ry malala, aza ratsy no alainy tahaka fa ny tsara. Izay manao ny tsara no avy amin'Andriamanitra, fa izay manao ny ratsy tsy mba nahita an'Andriamanitra. Demetrio dia tsara laza amin'ny olona rehetra sy amin'ny fahamarinana koa. Izahay koa manambara izany ary fantatrao fa marina ny fanambaranay. Maro ny zavatra tiako nosoratana taminao, nefa tsy tiako soratana aminao amin'ny ranomainty sy ny penina. Fa manantena ahitanao faingana ihany aho dia iresaka mifanatrika isika. Ho aminao ane ny fiadanana. Ny namana aty dia manao velomanao, veloma amin'ny namana tsiraray araka ny anarany avy. Dia soratsika n'Andriamanitra indray izany teniny izany avy amin'ny epistily fahatelony nosoratany Jaona izany. Izy io moa dia vaky tenitsika amin'ny lakamisy izao dia androany efa tiako raisina avy hatrany izany ho fampaherezana atsika, ho fampianarana atsika tsiraray avy ihany koa avy amin'ity epistily izay nosoratany Jaona. Olona moa nosoratany eto tahaka n'ilay epistily ny Jaona faharoa ihany hoe Jaona olona, ary ny raha ny tena izy dia betsaka ary tena betsaka ireo mpandinika ny soratra masina no mifanaiky fa ny resahany eo dia tsy izy akory fa i Jaona apôstôly ihany. Raha mamaky an'ity epistily ny Jaona ity sika dia hitantsika hoe mifampitohy, azo lazaina hoe misy ifandraisany ihany ireo epistily izay nosoratany, epistily ny Jaona voalohany, epistily ny Jaona faharoa ary epistily fahatelo izay novakitsika tamin'ity androany ity. Fa miova tsikelikely fotsiny ilay hoe iza no anoratany an'ilay izy. Ary ao anatin'izay raha dia voamaika ahitantsika tokoa ny Andriamanitra fitiavana, ray be fitiavana ny Andriamanitsika. Raha mamakintsika ny epistily ny Jaona voalohany dia miresaka izy amin'ny fiangonana, azontsika resahana mihitsy hoe ireo fiangonana mety hoe maromaro ireo izay tena niahiny Jaona amin'ny mahalolona azy, amin'ny maha-apôstôly azy, dia tena tia ireo fiangonana ireo izy dia tia hampahery an'ireo fiangonana ireo dia tia hampijoro an'ireo fiangonana maromaro ireo amin'ny fahamarinana. Izany hoe fiangonana maromaro mety betsaka koa milaza mety fiangonana maromaro izay tao amin'ny tanànan'ny Efesosy izany. Avy eo rehefa mamakintsika ny epistily ny Jaona faharoa dia miresaka kokoa izy ohatrany hoe fiangonana iray manokana. Tompoko vavy voafidy moa no anisan'ny resahany ao amin'io epistily ny Jaona faharoa dia rehefa mahita nefa isika dia tsy hoe ianao, tsy olona ray ny resahany hoe izy ary zany vadin'ny Jaona ve zany araka ny ihany moa ve hoe ny epistily ve vadin'ny apôstôly?
tsy zay ny resahan'ny Jaona fa ilay tompoko vavy voafidy eo raha mamaky amin'io epistiliny Jaona faharoa isika dia mahita isika hoe tsy anao no resahany fa ianareo zany hoe olona maro dia ny fiangonana izay voafidin'Andriamanitra izany dia fiangonana ray manokana no nanoratany. Dia eto amin'ity epistiliny Jaona fahatelo isika dia mahita mihitsy ny fony Jaona izay mihevitra olona iray manokana teo amin'ny fiangonana. Ary ny mahaliana kokoa raha io olona izay anoratany io Gaio io tsy hoe kory hoe olona malaza, tsy olona fantatry ny rehetra angambany fa tena hoe nanana ny fitiavany Jaona manokana izy io. Ary tena zavatra mendrika hoderaina izany eo amin'ny fiainan'ny Jaona apôstôly Jaona izay olona tsy nanava-teny izy ka hoe nihevitra ny tena no ambony. Fa tena hoe ny tokoa malolo azy, ny tandrina tokoa, ny hevitra tokoa, ny tsiraray avy, naneo ny fitiavany ray, naneo ny fitiavany Jesosy tamin'ity olona anankiray manokana ity dia tsy izany fa Gaio. Ary hitantsika tena hoe zava-dehibe ny fomba hamaranana an'ity epistily ity, tena maneho ny eo am-pony Jaona izay tokony hoenarany isika izay mety hoe mpitarika, isika manana andraikitra mitarika olona, tsara ianarantsika izany satria mijery ny tsiraray avy manokana isam-batan'olona Jaona ilay apôstôly lehibe. Matetika teo aloha rehefa mamaky an'izy io dia tena mahagaga na mihitsy hoe Jaona le ray amin'ireo mpianatra Jesosy, ray amin'ireo apôstôly 12 no nanana fotoana anoratana manokana amina mpino anankiray tao amin'ny fiangonana anankiray. Ary lasa voarakitra ho isan'ny testamenta vaovao izany. Fa ahoana ary? Satria olona nanitro teny Jaona apôstôly ary nanana ny fitiavany ray, nanana ny fitiavany Jesosy ary nihevitra ny isam-batan'olona satria sarobidy amin'Andriamanitra ray, sarobidy amin'i Jesosy Kristy ny isam-batan'olona eo anivon'ny fiangonana. Tsy ny apôstôly ihany no sarobidy aminy, tsy ny olona ihany no sarobidy aminy, tsy ireo hoe mifantatry ny olona ihany no sarobidy aminy, fa isika tsiraray avy ao anatin'ny fiangonana izay nanolotra ny tena hoe manana finoana an'i Jesosy Kristy ary nanolora ny Kristin'ny ainy dia sarobidy amin'ny ray isika. Ary aingana eo entsika ny fitiavany ray atsika amin'ny alalan'io epistiliny Jaona mahalala atsika tsiraray avy manokana izy. Hitantsika amin'ny fomba fitenin'ny Jaona ry malala ozy izy, maneho an'ilay fientanam-pony, fihetseam-pony manoloana ny Gaio izany, maneho ny hafaliana ihany koa izy hoe tena faly aho izy raha mandre avy amin'ireo rahalahan-tany fa mandeha amin'ny fahamarinana ianao. Ary jereo tena Jaona zany tsy nanao pôlisy sanatrian'izany teo amin'ny fiainan'ny Gaio, tahaka an'izay eritreretiny maro mety tokony ho asan'ny mpitandrina na asan'ny olona hoe rehefa mandalo eo amin'ny olona ray na miresaka ohatra ny mpino eo amin'ny fiangonana dia rehefa mandalo ny mpitandrina, mandalo ny pastera, okalofa iny pastera sao dia eny sao dia izao eo. Tsy nanao pôlisy izy fa jereo izy eto mampahery ny Gaio, tena henoko fa mandeha tsara ianao, tena mahafinaritra ny zavatra ataonao zany. Ary zany ny tena fijerin'Andriamanitra. Matetika indraindray isika kristianina dia lazain'ny olona fa mpanao pôlisy satria maninona? Tsy malala afa-tsy ny mitsaratsara fotsiny, tsy malala afa-tsy manondro ny diso fotsiny. Kanefa eto isika dia mahita fa tena mampahery ny ataon'ny Jaona apôstôly eto, mampahery any Gaio izy, izay ohatrany hoe raha mifiteny angambany hoe olona tsotra teo amin'ny fiangonana, mandeha amin'ny maha-fiangonana azy, izany hoe nandeha tamin'ny fahamarinana, nijoro amin'ny fahamarinana, dia tena nampahery azy hoe tena faly aho Jaona, faly aho fa mandeha amin'ny fahamarinana, ianao ilay endrika ilay tena ianao ilay zanako mandeha amin'ny fahamarinana, misy hafaliana mihoatra noho izany ve? Ary angiana isika tsiraray avy eny hoe eo anatin'izao fiboahana izao tena voafetra tokoa ilay fifaneraseratsika, tsy afaka mifanatrika amin'ny vantana isika, fa angiana hitantsika Andriamanitra ray dia faly amintsika ao anatin'ny fijoroantsika isam-batan'olona, fijoroantsika amin'ny fahamarinana, fandehanantsika amin'ny fahamarinana. Faharoa ihany koa izay resahan'ny Jaona nefetra izay mahafaly azy tamin'ny zavatra nataon'ny Gaio dia ilay fifankatiavana nasehon'ny Gaio izay miseho tamin'ny endrika ilay hoe nandray vahiny izy. Raha mamakytsika manomboka eo amin'ny andininy 7 ka hatramin'ny andininy 9 dia miresaka momba an'ireo vahiny, ary rehefa jerentsika kokoa dia ireo vahiny ireo dia tsy iza fa olona izay kristianina ihany koa izy ireo ary mpitory na hoe misionera ihany koa, mitory tonga tany nandeha nitory ny tenin'Andriamanitra.
dia niraisiny Gaio izy ireo, dia na ireo ara dia niresaka ihany keo, tena nafinaritra Gaio, nafinaritra ny fomba nandraisany anay. Zany hoe naneo an'izay fifankatiavan'izay izy, fantatry Gaio tsara hoe iza ireo olona ireo, fantany hoe nitory ny fahamarinana, nitory ny filazantsara, dia inona nataony? Noraisiny. Olona tsy fantany kory teo aloha, fa rehefa tonga dia rehefa nitory, rehefa mifampiresaka dia tena naneo an'izay fifankatiavana izay Gaio. Ary ho asanao ihany koa anisan'ny zavatra tsara heverintsika izany hoe ahoana ny ahafahantsika miara-miasa, ahoana ny ahafahantsika mifandray tsara, maneho fifankatiavana amin'ny hafa, mety eo amin'ny tanàna misy atsika izany, mety eo amin'ny fokotany misy atsika izany. Fantatrao ve nitorian'ilay olona raha mitory ny fahamarinana izy, inona no sakany ahatonga antsika tsy fandray tanana manoloana an'izany, mifanampy, maneho ny endriky ny fifankatiavana. Ary zany anisany ohatra ny teny tonga atao an-tsaiko foana hoe nidokafana, fa mihoatra lavitra noho nidokafana ilay izy hoe tena nampahery ary tena nahafaly anjaon'ny apôstôly izany ny fomba ny fandraisan'ny Gaio tamin'ny reo olona hafa ireo izay tonga teo amin'ny tanàna isan'ny Gaio, tonga teo dia niraisiny reo olona ireo. Ary tena nahafaly azy zany, ary na ao anatin'izay raha teny amintsika mihitsy hoe anisan'ny zavatra tokony hoe tsika mambavaka foana dia izao, tokony isika tsy hanana toe-tsaina mihevitra fa ny fiangonana Tanasity Centre Analakely ihany no fiangonana natsoan'Andriamanitra. Tokony isika manana toe-tsaina mihevitra fa tsy ny fiangonana Tanasity Centre 67 hectara na Tanjombato ihany no natsoan'Andriamanitra. Fa manana maro eto amin'ity tanàna ity izy, manana maro izay tsy fantatsika akory aza, izay manambara ny filazantsara, ary rehefa misy ny varavarana sokafan'Andriamanitra ahafahantsika mifandray, mifanolo-tanana, mitory ny filazantsara ny Kristy sy ny famonjen'ny Kristy araka ny faritany tsara amin'ny epistoliny Jaona voalohany, dia mametraka tsara mihitsy izy hoe manao ahoana izany filazantsara marina izany, mino fa Jesosy Kristy ilay Andriamanitra dia tonga nofitetia tany, nivesatra ny fahotantsika tsiraray avy, maty no fahotantsika, ary efa nitsangana tamin'ny maty ihany koa izy. Raha mitory an'izany dia tokony isika ifandray tanana, tokony isika ifanampy, tokony isika aneo an'izay fifankatiavan'izay. Ary eny eo amin'ny filazantsara izay nisoratany Jaona ihany azy, i Jaona izy tenany dia nanambara mihitsy hoe ny ahafantaran'ny olona fa mpianatro ianareo dia ny fifankatiavanareo. Ary zany dia anisany zavatra izay anoratany Jaona ny Gaio, tena hoe faly Jaona ny amin'izany fifankatiavan'izany. Ary eo izy avy eo manomboka eo amin'ny 7 i Jaona dia tena maneho mbola tohanany ihany izay hevitra izay, nanao tsara ianao, tsy nanao tahaka ny ianiny ianao. Eo zao dia mahita anarantsika manomboka eo amin'ny 7 dia Diotrefa. I Diotrefa dia olona anankiray izay nanana avonavona, nanana firehareana teo anivon'ny fiangonana, mariany tsara moa hoe eo amin'ny 7 hoe teolohany izy. Angamba heveriko hoe tsisy maharatsy an'ilay teolohany ao anatiny, raha ohatra ilay teolohany ka hoe te hitarika, te hanompo. Fa hitantsika ny zavatra avy hatrany tiany Jaona resahana eo ilay teolohany dia hoe izy ny te ho-tompoina, izy ny te hanapatapaka. Ary zany tsy toetra nampitarika, tsy toetra na olona tokony olohany, zany hoe te hanapaka fotsiny, te hanjakazaka fotsiny. Fa eo izy dia tena teneniny Jaona apôstôly mihitsy zany hoe tsy mety ny zavatra ataon'izy io, ary tsy mandray izy, mibedibedy foana, manaratsy anay jereny, zavatra ratsy foana zany ny aloako ny vavany hoe zao. Nefa isika mahalala tsara hoe anisany nahasarotiny an'i Jaona mihitsy dia ny hoe inona ilay zavatra toriana. Ary angamba zany ity Diotrefa ty raha ny tena izy dia anatiny mety azo atsika antsoina hoe fampianarana diso. Mety anatiny anatin'izay fampianarana diso zay mety mihevitra izy izy ny marina, dia indraindray ilay fahamarinana mahatonga azy tsy te hiaro amin'ny hafa. Nefa raha ny tena izy rehefa fahamarinana no tsy miteraka fitiavana eo anivon'izay hoe olona samy manana marina, samy manana filazantsara ny Kristy izay, dia azo inona marimarina fa fampianarana diso izany. Fampianarana marina filazantsara ny Kristy dia miteraka fifankatiavana amin'ireo izay mino an'i Kristy, ary eny amin'ireo izay tsy mino an'i Kristy aza dia miteraka fandeferana izany ihany koa. Eny tsy miova isika hoe Jesosy Kristy dia hitokana marina zanak'Andriamanitra efa tonga tamin'ny nofo izy, ary zany dia iorenantsika, ary zany dia tokony mitarika fifankatiavana ihany koa. Ary eo moa izy dia na eo raha tena ambarany Jaona tsy mivilivily mihitsy izy Diotrefa teo lohany eo amin'ny fiangonana, tena mitandrema ny aminy. Ho hitana eo inona no atao aminy rehefa tonga any izahay. Ary hitantsika hoe tsy misy fitiavana mihitsy eo amin'ny Diotrefa, fa amin'ny 10 ny tenany dia tsy mandray ireo rahalahy ireo.
reo rahalahy zay mitory ny teny, reo rahalahy zay manambara amin'ny filazana, tsy te hifandray amin'izany izy fa nanana fialonana. Mety natahotra koa izy hoe sao dia ho alain'ireo ary ny toerany, dia rarahany sy roahany ala amin'ny fiangonana ozy izy zany rahalahy zany. Inona ny olana fa nanino nitory filazany tsara fa izy dia roahany. Ary zany dia tsy nisy fitiavana, tsy nisy vokatry ny famonjena teo amin'ny fiainan'ny Diotrefa. Ary ho aso anao ihany koa mitandrema sao tahaka ny Diotrefa isika. Mitandrema sao tahaka ny Diotrefa isika. Fa tondrony hoe fa aoka ianao hitoy foana amin'ny fangalatahaka ny tsara, dia manoratra izy eo manomboka eo amin'ny 12 izy dia miresaka momba ny Dimitrio. Ary Dimitrio dia rahalahy zay azo ianarana tsara izy hoe manao ahoana ny fiainana. Zao no teneny momba ny Dimitrio hoe Dimitrio dia tsara laza amin'ny olona rehetra sy amin'ny fahamarinana koa. Izahay koa manambara izany ary fantatrao fa marina ny fanambaranay. Zany hoe mbola miantso indray i Jaona Kaioa aza manaraka ny fanaon'ny Diotrefa fa izy rahalahy misandoka, izy rahalahy tsy mandeha amin'ny fahamarinana ary miteraka ady ary tsy te aneo an'izay fifankatiavana izay. Fa tahaka ny efa nandehananao tsara, nandraisanao tsara ny rahalahy tahaka ny nataon'ny Dimitrio, dia mitohiza amin'izany. Dimitrio no aoka ho falainy tahaka. Sao sy anao ve Dimitrio sa Diotrefa? Dimitrio no ankasitrahan'Andriamanitra. Dimitrio no nomeny Jaona ny fankasitrahany teo, satria maneho ny tanany fahamarinana ny fitorianan'i Jesosy Kristy izy no naneo an'izay fahamarinana izay amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa amin'ny fifankatiavana amin'ny rahalahy izay mitory ny filazany tsara ny Kristy. Ary eny anatin'ny fiboana tahaka an'izao dia te hampihevitra antsika tsiraray avy mihitsy hoe afaka mieritreritra mihitsy tao anatin'izay nanao ahoana ny fifandraisantsika samitsika. Manao ahoana ny fifandraisanao amin'ny hafa, sady teny hoe no fiboana dia teny hoe any tsisy an'izany fifankatiavana izany aloha zao fa aleo samy manafitra ny tenany. Indreny hitantsika hoe zava-dehibe amin'Andriamanitra ny fifankatiavantsika. Zava-dehibe amin'Andriamanitra ny fiarahantsika mitory ny filazany tsara, mitory ny fahamarinana izany manahaka ny Gaio sy manahaka ny Dimitrio, manahaka ny Jaona apôstôly ihany koa izay ny hevitra tsara ny Gaio. Ary hitantsika maranantsika ngaza maranantsika azy teny 17 sy 17 ary 15 zay anisan'ny zava-dehibe ary tena te hanentana antsika sahady ako ampahery antsika hoe zava-dehibe ny zavatra soratany Jaona loholona, Jaona apôstôly eo. Zao ny soratany hoe maro ny zavatra tiako ho nosoratana taminao nefa tsy tiako soratana aminao amin'ny ranomainty sy ny penina. Fa manantena hitanao faingana ihany aho dia hiresaka mifanatrika isika. Ho aminao ane ny fiadanana, ny namana ty dia manao velomanao, veloma amin'ny namana tsiraray araka ny anarany avy. Tahaka ny nanomboana an'ity epistily ity, dia tena asehony tsara mivaingana mihitsy aty amin'ny farany aty ny ao am-pony. No mahazava-dehibe an'izany hoe fifankatiavana izany. Ary tsy haiko hoe tao anatin'izay fiboana izay ary mbola mitohitsika mivatsy kelikely moa ilay fiboana, tsy fantatsika hoe anao ahoana araka amin'ny filazana fandraisana hoe eo am-piheverana hoe tokony hiverina amin'izay hoe miara-miangona sa tsy, izay tena hoe anisan'ny zavatra ray amin'ireo fanao ny fiangonana maha-fiangonana ny hoe fiarahana mivory eo amin'ny toerana iray. Zava-dehibe izany. Dia tena hoe manantena an'izany isika. Ary ao anatin'izay mihitsy nefa tsy haiko ahoana ny fahitanao ny 17 hoe mbola betsaka ozy ny tiako soratana aminao fa ny tiako lazaina aminao fa tsy tiako soratana aminao amin'ny ranomainty sy ny penina. Raha avantsika amin'izao mbola betsaka ny tokony ifampiresahantsika, ifananarantsika, ifampaherezantsika, isika samy mpiangona, isika mpiaraka ao amin'ny eo anivon'ny fiangonana Tanàsy ity Analakely 67 hectara Tanjombato. Ny sasany amintsika tena misy tena hoe mifankazatra mpinamana isika. Kanefa indraindray tsy vita tokoa izy any amin'ny mesazy, tsy vita amin'ny alalan'ny horonan-peo, horonan-tsary, fa hafa mihitsy lay mifanatry tafa. Eo amin'ny 14, inona ny razainy Jaona? Manantena ahita anao faingana ihany aho dia hiresaka mifanatrika isika. Tsy amin'ny alalan'ny horonan-tsary sy horonan-peo tahaka an'izao, fa te ahita ny tavanao ahako. Zay ilay zavatra resahany Jaona apôstôly ihany koa. Zay ny ao am-pony. Ary indreny isika mety ny sasany amintsika amin'ilay mety mahaolona antsika dia zarako ara aloha mba tsy dia mifanatrika loatra tahaka an'izao. Zarako ara aloha mba tsy tena hoe niona foana izay fa zao dia mba samy hany amin'ny tena mahazo aina be amin'izao. Fa tsy araka ny tenin'Andriamanitra izany.
hafa mihitsy la hoe mifanatry tava, hafa mihitsy la hoe mifanatry miaraka eo amin'ny toerana iray. Ary tena tianentana antsika tsiraray avy ako na mety nanao ahoana na ahoana ny mety ho zany tena nampilamina amin'ny fiainako mihitsy aloha le tato ato hoe tsy azy mety hivoaran'ny fivoaran'ny zavatra mitrango eo ihany koa sy ny sisa sy ny sisa. Fa tena tianentana antsika hoe tsy andrinao ve ny fotoana afatsika miaraka indray tena hoe samy isam-batan'olona miaraka tonga eo amin'ny toerana iray. Ary eny te hangataka ary eny aza alefa aloha ka ny tena le fahasalamako na eny misy fahendrena ao anatin'ireny rehetra ireny. Fa aoka ny fotsika tsiraray avy samy homanina n'ilay hoe fiangonana Kristy piray tapo amin'ny Kristy isika samy natsangan'Andriamanitra ray ho zanany samy tiany ho eo amin'ny toerana iray hiaraka hivavaka hiaraka hiangona hiaraka anao fanompom-pivavahana miaraka mihira tsy ny écran ntsony no mitarika fa mifanatrika eo isika eny aneo homanina n'izany fotoana izany indray isika. Engany ny fanahy masin'Andriamanitra ametraka ao anatsika ny mazava-dehibe an'izany. Mihoatra noho izany, engany homanina hoe roviana ihany koa no afaka mifanao fotoana amin'ny namako afa-piara manompo amin'ny Kristy mifanatry tava fa tsy amin'ity any telefona na antsoratra sy ny sisa ity fotsiny ihany fa tena hoe mifanatrika izahay. Zava-dehibe masin'Andriamanitra izany ary anisan'ny antony anankiray izay na tonga anay indrindrina lolo ato amin'ny fiangonana Tanàsy ity Analakely za sy fiderana hoe tsy resy lahatra loatra foana tamin'ny hoe nanao fanasan'ny tompo amin'ny alalan'ny oronam-pisorona tsara tahaka an'izao. Dia tena avy amin'izany tenin'Andriamanitra. Tsy hoe kory hoe diso ireo izay manao fanasan'ny tompo amin'ny alalan'ny oronam-pisorona tsara, tsy diso mihitsy. Fa nandrisy lahatra anay kokoa dia ilay hoe engane ilay hoe tsy fandraisantsika amin'ny fanasan'ny tompo izay hoe vokatra ilay hoe satria tsy mifanatrika isika sa tsy miaraka amin'ny vatana eo isika présence corporelle moa filaza azy dia hoe tsy mifanatrika eo dia engane izay hiteraka etaeta hiteraka an'izay hoe manina tena tsy androko intsony izay fanay miaraka eo amin'ny toerana iray izay satria Jesosy Kristy izy tena rehefa nametraka amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo tena isan'ny teneny hoe tsy androko izy izay hiverenana indray rehefa ho faty izy dia hitsangana maty izy dia andeha ho any amin'ny ra izy dia avy eo dia izy mandra-piaviny indray izay izy vao hisotro ny vokatry ny tany indray. Azony atao tsara mihitsy amin'izao fotoana izao hoe mandriamanitra azo hisotro fa mitsindry rehefa tena mifanatrika indray isika rehefa tena mifanatrika indray isika. Azay averika any tsy diso akory raha toa rena efa nanao an'izany tsy diso mihitsy. Misy azo tenena mety hoe ao anatin'ilay tranga manokana. Fa tiako tsindriana kokoa ary tiana tsindriana kokoa tao anatin'izay tena hoe hafa mihitsy raha mifanatra. Ary mifandraisana fanasan'ny tompo dia tena ao anatin'izay tsy fianakaviana iray samy zanak'Andriamanitra, samy mpanompo an'i Jesosy Kristy, samy novonjeny isika, samy tiany samy malala antsika dia mifanatrika dia fanaiky mihitsy isika hoe azy iriantsy. Tena ao anatin'izay fifanatriana eo tena hoe amin'ny ara-batana isika miaraka manaiky ny fontsika sy miaraka mananteny an Jesosy Kristy. Ary zava-dehibe eo anatrian'izany. Ary izay ary mbola anaperana amin'ny faran'ity hoe hitantsika mihitsy hoe mampirisika an'izay fifankatiavana izay izy, mampirisika an'izay fifankahalalana izay izy dia ilay fomba amaranana azy hoe veloma amin'ny namana tsiraray araky ny anarany. Matetika moa aniniko foana hoe mitombony tena amin'izay voataiza teo anivona fiangonana hatramin'izay teo anivony atao hoe tontolo kristiana dia rehefa tsy hainao ny anaran'ny olona dia iralahy ihany iranabavy ihany Jean apôstôly tena hoe manoratra izy aloha voalohany hoe adgasio avy izy miresaka hoe fatantsara Diotrefy anarana ny tonono fatany ihany koa Demetrio any amin'ny farany mamarana izy dia hoe veloma amin'ny namana tsiraray na le teny hoe namana tsy nataony amin'ny rahalahy zava-dehibe hoe piray-tapo amin'ny Kristy tena zany fa fatany hoe tsy anarana fotsiny zany fa izay ihany koa dia tena mpinamana ary ny fiangonana dia tena mpinamana ny ao anatiny ary amin'ny mampinamana azy tokony fa kalala anarana veloma any amin'izareo araky ny anarana avy. Ary izay manao veloma antsika tsiraray araky ny anarana avy dia hanonona anarana betabeto fa sao dia izy nareo ary adiny ihany. Dia izay no tonga anatsy anao ilay anarana fa tena manao veloma mahatsiara antsika tsiraray avy tena amin'isany anarana nandray tena mandeha eny any ambony tôbily eny nandray mijery Facebook eny tendry mahita ny anarana sasany dia misy taona tena mahatsiaro mandeha ho azy ambafo ahita io ihany amin'ny zavatra ataony io izay ihany manahoana ary izay endry inao Andriamanitra mindra fo
Ary anisan'ny matetika hoe fanao mitsara fanaonay matetika tsika hoe manao vavaka nampianaran'ny tompo iny tsy hoe raiko izay an-danitra omeo anary heriny amina saza ho anandro any hoe rainay zay ny an-danitra omeo anay amina saza ho anay isika ary sika tsirairay avy manokana dia sarobidy eo anatrehan'Andriamanitra ka izany akahalalana zany tsy hoe sarobidy aminy isika tsirairay avy isambatan'olona fantany anaratsika fa ao anatin'izay fahamarinany filazantsara zay dia miteraka fifankatiavana ny Jesosy. Sy vokatra fifankatiavana amin'ny sika samby mpitoro ny filazantsara samby fiangonana aza atao tsintsina fiangonana hafa fa misy amin'izy ireny Antsoin'Andriamanitra iara-iasa amintsika ihany koa dia fampitantana ao anatin'izany tandremo so tapany Dimitriva zay misy avinavina sy fankalana ao kanaka ny Dimitri ary fahatelo zava-dehibe zany hoe tsy androtsika zay fiaratsika eo toerana anankiray indray eo tena tonga vatana fanahy eo miara amin'ny tompo engany ho isany antombavatsika zay engany mety navavakantsika ny tena indray mety tokony mety hoe maneho kokoa ny fon'ny ten'Andriamanitra dia hoe engany tsy hoe mitapitra fotsiny raha ho resy ary tena hita ny fanafody fanasitranana Covid-19 fa mety hoe vokatry ilay vavaka ray atao engany ka ho avy indray Andriamanitra ny fotoana mba ahafahana miara-miangona tena hoe eo amin'ny toerana iray izany ny vokatra izay nefa avy eo mety fahitana ny vahaolana fanafody amin'ny Covid-19 ihany koa ary indray ho azontsika ny ao am-poko anatin'izany fizarana izany aza mandray mety zavatra tsy lazaiko anatin'izay tena hoe izay ny fandremeny mba ahafahantsika fanatritava ahafahantsika maneho ny fifankatiavana marina tokoa avy amin'Andriamanitra izany dia samy ten'Andriamanitra isika tsirairay avy fiadanana kristiane ho amintsika dia loha hivavaka dia aoriana zay dia Daniel hiditra anao mitsodrano amintsika dia aoriana zay dia isiraray farany fanambarantsika ny hoe Jesosy Kristy mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana tahaka ny tany volonan'oloantsika n'izao fotoana izao ary ihany raha eo misotranao zay ny amin'ny ty teninao ity ny amin'ny fampahirezana omenao anay eo amin'ny epistily fahatelo zay soratan'izao sotranao zay satria ty anay ianao sotranao zay fa tsisy na dia ray aminay azy eo ny vao fiangonana ka tsy fantatrao amin'ny anaranay tsiraray avy izahay ary sotranao koa zay fa tsy natsoinao samy andeha amin'izay tianay fotsiny izahay fa natsoinao hiara-iasa hifankaty hatrany an-trany izahay ary tena manina tokoa izahay maniry tokoa izahay ary tsy andrinay tokoa ny fotoana ahafahanay miara-mivavaka miara-miangona eo amin'ny toerana iray samy eo izahay dia mivavaka man'izany iray mba ho avy ane izany fotoana izany indray iarahanay mankalaza iarahanay mihira manao ary tena mangataka mba hoe sorona eo aminay mety atao hoe fahazahonaina nateraka izay fibohan'izay zay tsy mifanaraka amin'ny fahamarinanao sy ny teninao fa nainao masina ny amandy anay tsiraray avy amen dia alao raisitsika metrany Daniel Sady isaorantsika n'Andriamanitra izay tenin'Andriamanitra teo izay isaorantsika n'Andriamanitra ihany koa amin'ny fahatanterahany fotoana androany eto am-pamaranana hitsika kely ny vakiteny amin'ny asabotsy zao satria misy diso salamo fa 4:20 no vakitentsika amin'ny asabotsy ho avy zao dia raiso ny tsodrano ary araky ny voasoratra ato amin'ny Deutéronomia 5:20 tena manasanao mihitsy hoe sokafo ny tenin'Andriamanitra sokafo ny baiboly dia itsodrano antsika amin'ny alalan'ity tenin'Andriamanitra ity Deutéronomia 5:20 andidi ny fitahiny aminao aneny tompo amin'ny fitoeram-barinao sy izay rehetra ataon'ny tananao ka hitanao izy any amin'ny tany izay omen'ny tompo Andriamanitra ho anao vavakitsika Andriamanitra ho arak'izany teninao zany dia mivavaka ho an'ity herinandro vaovao anay ity izahay oka ny fitahinao tokoa aneo eo aminay tsiraray avy ta io ny asan'ny tanany tsiraray avy ta io ny fivelomany tsiraray avy tena hoe isy ny fitahinao isy ny fombanao isy ny fiarovanao mivavaka araka ny teninao ihany koa izahay hoe okenao ny ampiombona anay ampiray anay ao amin'i Jesosy Kristy amin'ny fitiavana sy ny amin'ny fiombona-po
ary tena hoe mbola tononona amin'ny anaran' Jesosy Kristy hatrany fahasoavana avy aminao andriamanitra isam-batan'olona isan-tokantrano aminay fiangonana ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanamasina ny anaovana an'izany vavaka izany. Amen. Shout to see